Ny rehetra dia manana anjara sy adidy amin'izao vanim-potoan-tsarotra lalovan'ny firenena izao. Naneho izany indrindra ny trano fiantoana mamaka ny tondra tolotanana nanome vary iray taona sy sasany ho an'ny centre opérationnel COVID-19 dia tsy ivato. Anisan'ireo tena sahirana amin'izao vanim-potoana fiboana izao ireo mpamily fiara sy ny mpanampiny amin'ireo fitaterana taxi sy taxi be. Ho fanampiana ho azy ireo dia nitondra tolotanana ho azy ny trano fiantoana mamà. Vary iray taonina sasany ho an'ny centre de commandement opérationnel COVID-19 ary iray taonina no natolotry ny commune Antananarivo renivohitra. Ny filohan'ny filankevi-pitantanana nanolotra izany izy malasa teo teny amin'ny lapan-tanàna Analakely. Mamamy izao ilay otrika rehetra mandalo eto izao, nanao fanampenan'ny mpitatitra eto Antananarivo, na ny taxi be na ny taxi civil, nanatitra vary in taonina zany. Zay ny fanampiana avy amin'ny resource mama. Noho ny vita zao ilay olona mipetraka amintsika eto Madagasikara noho ny fiaramiasa sy ny fiarahamonina zany tsy maintsy manampy any zay amin'ny resource mama. Ny tranom-piantoana mama izay manao ny asa fanaony amin'izao vanim-potoanan'ny fiboana izao, misy ny servisy minimum tadirahan'izy ireo ary mandray ny raharaha samihafa momba ny fiantoanan'ny fiara araka ny fanazavana ny entin'ny tompony andraikitra. Dia iny fanadidiana koa tompoko lasy tompoko vavy no manakatona ny fampalalam-baovaontsika teto amin'ny fahitalavitra MTV tamin'ity takariva ity ankasitrahana ary isaorina isika tany an-tokantrano tany na hatranjery izany hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV ho amin'ny rampitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.